Tena tsara kosa ilay hira fidirana e. Za mahita hoe tena tsara be ilay hira fidirana. Averiko indray hoe tena tsara be ilay hira fidirana. Ny mahavoanareo mantsy dia ianareo be kritika sy manenjika mpidera, mpitsaratsara, manenjika mpanompon'Andriamanitra fotsiny ohatran'izany, fa tsy mahita ny hatsaran'ny hira ohatran'ireny. Averiko ihany, manja be mihitsy tena tsara ilay hira fidirana teo iny. Hira fidirana ohatran'ireny dia hira fidirana mampibebaka olona ireny. Hira fidirana ohatran'ireny dia hira fidirana manova fon'olona. Manova fon'olona ny karazana hira fidirana sy ny mpidera ohatran'ireny. Tonga dia mibebaka ny olona. Vao maheno an'ireny hira ireny fotsiny sy ny tonon-kira ny olona, tonga dia resy lahatra. Manolo tena avy hatrany. Tonga dia manolo tena avy hatrany tsisy alaharo. Na ny tonony, na ny feony, na ilay klipy, na ilay mpihira, fanilo, hazavana, tonga dia tena hoe ao tsara, mandresy lahatra daholy. Mandresy lahatra daholy. Ny mpidera ohatran'ry Sœur Iantatina, ry zokovavy farandry mamonjy, ny Adeline, ny torokiran'ny Adeline, ry Sœur Clarisse sy ny sisa be da be. Vereziny ireny mpihira ireny lavitra be mihitsy. Vereziny ilay tonon-kira sy ilay gadon-kira lavitra be mihitsy. Tsara ho ahy iny hira fidirana iny. Za tena mahita hoe tena tsara be iny hira fidirana iny. Mahavoanareo dia ilay mitsaratsara sy be kritika. Izay ny zavatra hitako. Fa tsy mahita ny hatsaran'ireny hira fidirana mampibebaka olona ireny. Niovy patron, veloma piso aho. Tsisy bizo, niova ny voay, nateraka indray, veloma piso aho. Tena mandroso be mihitsy ny filazon-tsara eto Madagasikara. Surtout ny mpidera sy ny karazana hira fidirana voizina amin'izao tena mandroso be mihitsy. Tena mandroso be mihitsy, tsisy kanina. Tsy haiko nareo na mbola mahita kritikena sy tsaratsaraina amin'ireny, fa za tena mahita hoe tena mandroso be mihitsy ny asa filazon-tsara sy ny hira fidirana eto amintsika, eto Madagasikara. Zay ny afatra. Zay ny zavatra hitako. Mankasitraka anareo mpidera. Dia masotompo dera reto, masotompo dera. Tain'ny tompo daholo